Miarabantsika resy indray tompo kilasy toko vavy manaraka ny fampalalam-baovao ny Real News ny vaovao marina amin'ny tianyity manasanao indray anaraka izany hatramin'ny farany tony manjatrantsika dia ndao arahana ato anatin'ireo lohateny baovao aloha ireo vaovao nisongadina androany. Fertoerana iray amin'ny laharana eo amin'ny firenena afrikana mpanaja ny demokrasia Madagasikara ho an'ny taona raika amby roapolo sy roarivo ka niemitra amin'ny laharana faharaika ambin'ny folo raha lasa laharana fahadimy kosa i Namibia izay laharana fahasivy teo aloha. Ny fampitahorana mpiditra mponza noho ny fanehoan-kevitra asiany tsy fahafahana maneho hevitra an-dalambe no isan'ny mampiseho ny tsy fanajanany demokrasia eto Madagasikara ka nampiemotra ny laharana misy atsika ho ny HCDDED. Ato anatin'ny volana maromaro no hiverina hisokatra ny sisitany eto Madagasikara. Nisy androany fivoriana ara-teknika ianarahan'ny ministeran'ny fitaterana sy ny kompanyam-pitaterana toy ny Ethiopian Airlines sy ny Air Mauritius momba ny fisokafana. Andalam-panadihadiana ara-ny vaovao ny momba ny fepetra ara-pahasalamana ara-toekarena sy ara-pilaminana eny anivon'ny serana mpiara-manidina. Ny talata roa amby roapolo febroary ovizao no finavinaina idiran'ny rivotoza vaovao eminaty eto Madagasikara ho ny BNGRC ahina ho mafy no hibatsiray ny heriny ireo faritra mety andalovany nefa mbola marefo dia marefo vokatry ny rivotoza farany teo ary mety tsy hahazaka ireo traboina intsony ny fitoerana fandraisana traboina. Entin'ny feny valosoa amintsika kosa indray ary izao ireo tsara fantatra mahakasika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso. Basika rehetra indray ro amin'ity alakamisy alina ity izay manaraka hatrany Juin News ny vaovao masina tony mahazatra moa dia ato anatin'ny fampalalam-baovao no misy foana ny zanam-pandahasana dia ny vinavinany mety ho toetry ny androntsika indray ho amin'ny tontolo androny rampitso. Andahorany eto Antananarivo sy Fianarantsoa no anomboantsika anazy tony mahazatra hoe manahoana sy manahoana indray ny tapakandro maraina raha ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa. Ahitana fifandimbiasany rahona sy masoandro aloha izany ho an'ireo faritra roa ireo na izany aza nefa mila miomana foana isika satria dia mety izy fotoana isiny orana tandrivon-drahona kely mila miomana trano isika amin'ny aro orana. Andao anosibe indray ary aloha saika nahitana rotsakorana foana aloha izany ho anosibe nandritrina izay andro vitsivitsy izay ho amin'ny rampisy izay ahitana herikerika ihany koa manodidina ny telo amby roapolo hatramin'ny telopolo degré kosa nefa ny maripana vaovinavina. Raha jerentsika hatrany ny saritanin'i Madagasikara dia ho an'i Sainte Marie dia mbola mitohy hatrany ilay rotsakorana izay tazantsika tamin'ity androany ity. Ankoatran'izay moa dia saika ahitana fifantsimbiasany rahona sy masoandro avokoa ankoatra ny antsiranana izay mety vinavinaina isiny rahona kely mety izy fotoana misy herikerika mila miomana foana ho isika amin'izao fotoana ny rotsakorana izao. Izay ny tapany maraina raha toka jerentsika indray ny fiovana izay toetry ny andro izay hoe mety isy fiovana sa tsy isy fiovana ny tapany ariva dia fantatra aloha izany farany eto Antananarivo sy Fianarantsoa dia mitovy ny tapakandro maraina ihany sahala amin'izay ihany koa ny Sainte Marie. Raha ny maripana indray kosa dia manodidina ny eo amin'ny dimy ambin'ny folo hatramin'ny valo amby roapolo degré ny eto Antananarivo ho an'ny Fianarantsoa tsy dia fanalavitra firy satria fito amby roapolo degré ny maripana ambony indrindra ho an'ny Fianarantsoa. Fa ny maripana ambony indrindra aloha izany atreto dia tazantsika ny mahajanga sitoly ara manodidina ny efatra amby telopolo degré celsius. Dia izay indray ary aloha mahakasika ny vinavina ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny tontolo androny rampitso. Isaoranay hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny fasany ary asainay foana ianao tsy saraka aminay satria dia mbola naraka isika ireo antsipriam-baovao. Ny masoandro kosa nefa dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery telo ambin'ny folo minitra ary lentika izy amin'ny enina ora mahery dimy ambin'ny folo minitra arivo. Mametraka ary ny mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray. Velomatovoka. Iverenantsika eo arahany indray ary aloha ireo lohateny vaovao. Fertoerana iray amin'ny laharany eo amin'ny firenena afrikana mpanaja ny demokrasia Madagasikara ho an'ny taona raika amby roapolo sy roarivo ka niemitra amin'ny laharana faharaika ambin'ny folo raha lasa laharana fahadimy kosa i Namibia izay laharana fahasivy teo aloha. Ny fampitahorana mpiditra mponza noho ny fanehoan-kevitra asiany tsy fahafahana maneho hevitra an-dalambe no isan'ny mampiseho ny tsy fanajanany demokrasia eto Madagasikara ka nampiemotra ny laharana misy atsika ho ny HCDDED. Ato anatin'ny volana maromaro no hiverina hisokatra ny sisitany eto Madagasikara. Nisy androany fivoriana ara-teknika ianarahan'ny ministeran'ny fitaterana sy ny kompanyam-pitaterana toy ny Ethiopian Airlines sy ny Air Mauritius momba ny fisokafana. Andalam-panadihadiana ara-ny vaovao ny momba ny fepetra ara-pahasalamana ara-toekarena sy ara-pilaminana eny anivon'ny serana mpiara-manidina.
Ny talata roa amby roapolo febroary avy izao no finavinaina idiran'ny rivotoza vaovao eminaty eto Madagasikara ho ny BNGRC. Ahina ho mafy no hibatsiray ny heriny ireo faritra mety andalovany nefa mbola marefo dia marefo vokatry ny rivotoza farany teo ary mety tsy hahazaka ireo traboina intsony ny fitoerana fandraisana traboina. Ho an'ireo antsipiriam-baovao avetrany, laharana faraikamin'ny folo no misy an'i Madagasikara eo amin'ny firenena mpandalan'ny demokrasia raha nitatitry ny fandrefesana nataon'ny Economist Intelligence Unit na ny EUI. Veritoerana iray izany Madagasikara raha oharina tamin'ny taona roapolo sy roa arivo sy ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ho ny filan-kevitra ambony misahana ny fampanajana ny demokrasia na ny HCDDED. Izany hoe hinemotra laharana enina be izao isika raha mihoatra amin'ny Namibia raha laharana iray no nanelanelana antsika teo aloha. Mbola ahitana taratra amin'ny tsy fanajanany demokrasia eto Madagasikara ny tsy fahafahana maneho hevitra sy ny fampitahorana amin'ny fidirana aponja manoloana ny fanehoan-kevitra raha ny nambarany HCDDED androany. Tojo Rabefaritra eo amin'ny sarin'ny Andry Rabesaotra. Ny fampitahorana sy fandrahoana na fampidirana amponja no ny fanehoan-kevitra na ny hihinana gagazo eny an-tany mora araka ny fitenin'ireo mpisehatra amin'ny tambazotra tserasera no isan'ny ahitana taratra tsy fanajana ny demokrasia eto Madagasikara raha ny nambarany filan-kevitra ambony misahana ny fampanajana ny demokrasia na ny HCDDED androany. Ny resaka fahafahana ve zao liberté civile la voaja tsara ve tatoato zao hitako nisy lesoka kely vao misy miteny kely dia fitenin'ny olona moa zany hoe gagazo zany zao rehefa tsy mety zany satria lasa ohatra ny hoe tsy maintsy loharano ray ihany ve zany no loharanom-baovao sa loharano afaka amin'ny teny dia tsy mety zao zany. Ny fomba fiasan'ny gouvernement mety misy azo tenenina ihany koa dia ny fandraisanjara amin'ny olona rehetra amin'ny politika sy ny kolontsaina politika zay miankina koa amin'ny fahafahana raha ohatra ny hoe voateritery ny olona dia tsy afaka mareajara amin'la adi hevitra politika izy zany satria lasa matahotra betsaka ny matahotra ary amin'izao fotoana zao koa tsy dia hita mihitsy fa simba ny ady hevitra politika ary tena ianao zany raha vao miteny dia hoe na ianao hoe tsy maintsy mainty na ianao fotsy dia na ianao mpanohatra na ianao mpapisoleraka tsy maintsy zay foana zany no etiketenanao fa tsy voatery an'izany igny. Mbola tsy voaza ihany koa ny fahafahana midina an-dalambe eto amintsika izay isan'ny fototra hijoroan'ny demokrasia hoy ny HCDDED. Midina an-dalambe dia endrika fanehoan-kevitra anankiray amin'ny endrika fanehoan-kevitra maro fa tsy hoe voatery izay foana. Betsaka ny fomba fanehoana hevitra ary misy lalàna aloha fidina an-dalambe. Rehefa manara-dalàna ilay olona tokony tsy dia tena hoe sakatsakanana zany firy satria efa vony izy anaraka ny lalàna fa eto izay no teneniko ohatra ny ady hevitra ihany io e. Raha vao miteny kely anao dia hoe mpanohatra na pitsikery rehefa ty entina an-dalambe anao dia anongam-panjakana tsy voatery an'izany any any amin'ny firenena demokratika be da be isan'andro misy fidina an-dalambe fa nataon'ny citoyen fa tsy misy akory hoe nareo anongam-panjakana nytanjo nareo na hoe mpanohatra nareo na zao tsy voatery. Veritoerana iray moa i Madagasikara amin'ny fandalana ny demokrasia raha oharina tamin'ny taona roapolo sy roa arivo sisy eo ambin'ny folo sy roa arivo raha nitatitry ny fandrefesana nataon'ny Economist Intelligence Unit na ny EU. Laharana faraika ambin'ny folo araka izany no misy an'i Madagasikara eo amin'ny firenena mpandalana ny demokrasia raha laharana fahafolo no nisy antsika teo aloha. Mbola misy ny lesoka maro tokony arenina matoa mihemotra i Madagasikara hoy Rondi Doni. Ny misy teboka maromaro ny fitsarananio fametrahan'ny filaharana io anisan'izany ny fifidianany processus électoral dia ny fahasamihafana koa eo amin'ny politika ny fahafahana dia indrindra eo anivo mivoaka zany ny fomba fiasan'ny gouvernement dia mifandraisana anjarany rehetra amin'ny politika sy ny kolontsaina politika koa zany zany teboka rehetra zany ao anatiny daholy raisan'zareo daholy rehefa manao fanadiadiana izy ahafahany mamaritra an'la filaharan'ny firenena tsirairay. Matoa zany io ny laharantsika dia mbola misy lesoka tokony atao tokony arenina zany. Veritoerana enina be izao moa i Madagasikara raha oharina amin'ny Namibia hoy ny filan-kevitra ambony misahana ny fampanajana ny demokrasia raha laharana fahasivy mantsy i Namibia teo aloha dia niakatra laharana fahadimy tamin'ny ity marjefo iraika amby roapolo sy roa arivo ity. Famitaky ny andravana tsy misy atakandro ny gouvernementa ny avy amin'ny rodim-pen'ny mpanohitra raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany teny amin'ny fohibeny. Miantso ny solombavam-bahoaka iroso amin'ny fitsipaham-pitokisana noho izany ny RMTM raha tena mahaleo tena tokoa hoy izy ireo ny solombavam-bahoaka. Miantso ny mpitandro ny filaminana mba andrainy andraikiny manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao ihany koa moa ny RMTM. Tojo Rabefaritra eo amin'ny sarin'ny Andry Rabesaotra. Ity fotoanarana ity zany teto Madagasikara voalohana
ny fitondrana sisy ilana azy. Mandeha ny fanondranana volamena isan'andro zao a dia sisy tompona andraikitra tsatsa. Volamena sika mandeha isan'andro zao voka. Raha zerena ny politika kapobeny ndesana tany sy fanjakana dia tsy misy loana sisy ligne politika misy ataony fitondram-panjakana fa dia balaoasy. Balaoasy rehefa vao mahita vahoaka maromaro eo izy dia miteniteny eo hoe amboariko ny lalana manoro nosy varika manazary godrone. Mahita olo koa izy zao manazary dia amboarina ity. Takin'ny rodiben'ny mpanohitra araka izany, ny andravana tsy misy atakandro ny governemanta raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Manoloana ny raharaha politika sy ny raharaha sosialy iainan'ny firenentsika dia manolo-kevitra izahay ampitiava sady ampanetretena ihany koa mba handravana faran'izay aingana ny governemanta satria sady tsy mamaly ny etaetan'ny vahoaka malagasy no sady manala baraka ny firenena malagasy raha teo koa ny ankoatran'izay diversion. Tokony roso amin'ny fitsipaha-pitokisana ny solomam-bahoaka raha toa ka tsy roso amin'ny fandravana ny governemanta ny filoham-pirenena hoy ny RMDM. Tokony hijoro ihany koa izy ireo folo alindahy raha ohatra ka ho sarotra ny fandravana ny governemanta reto misy lafiny maromaro atolotray hoentina mandrava azy. Ny voalohany manana parlementaire isika na solovavam-bahoaka zay nomeny lalàna hametraka ny fitsipaha-pitokisana ny governemanta. Tokony atao faran'izay malaky zany raha tsy hoe ka piraitsikombakomba amin'ny governemanta koa ny parlementaire antsika ankehitriny. Faharoa manana mpitandro filaminana isika d'honneur à part de l'état na andro iankina farany ny firenentsika. Tadidiko fa mitsaiko na mbola malaza na mbola fiteny any amin'ny tafika ny teny hoe tsy miamboadidy mon général. Raha mbola misy zany teny zany agny ka mbola misy manamboninahitra eto mijery ny firenena sy ny vahoaka malagasy zao ny afaran'ny firenentsika mitsangana ianareo hanarina nyity firenenyity. Mbola takiny RMDM ihany koa moa ny anaovana fikaonan-do nasionaly andiniena ny fanomanana ny fividianana. Fa fihetsika repoblikana izay tokony ohatra ho an'ny mpitantana rehetra eto Madagasikara ny fametraham-pialana ny ministra ny fitsarana Imbikerilaza hoy ny mpapakateny ho anivon'ny filan-kevitra ambony momba ny demokrasia sy ny tany tandalàna na ny HCDDED androany. Fihetsika mahatehidera izay efa nataony ministry ny harenan-kepon'ny tany teo aloha Brice Randrianasolo hoy i Randidoni. Fanajana ny antsika mantso izy ny fialana amin'ny andraikitra nanendrena azy rehefa misy ny raharaha mahavoatonotonona ka ny fitsarana avy eo no anadiona anameloka amin'ny tompony andraikitra iny izay mbola misitraka ny atao hoe présomption d'innocence. Tojora be faritra sy andry rabe saotratrany. Zaho manokana dia miaraba ny laza Imbika félicitations satria ny fihetsika natao dia fihetsika mendrim-piderana, fihetsika demokratika ireny ary fihetsika repoblikana. Any amin'ny tany mandroso rehetra demokratika sy repoblikana rehefa misy olana kely ianao ninoninona le izy misy nge zany andafy e ohatrany izy ola voenjikendrika toke voenjikendrika a satria misy foana présomption d'innocence. Voenjikendrika izy hoe ministre na olona manana andraikitra ambony hoe voenjikendrika risque fanolanana fanodinam-bola sy ny sisa zavatra atao ny voalohany dia miala mbola tsisy fitsarana mbola tsisy aninona fa aleo miala amin'izay rehefa fitonga ny fitsarana manadio na vao mainka mandetika azy. Ny zavatra atao voalohany dia miala mendrim-piderana fihetsika zany amiko a. Ohatran'izay kohatra tamin'ilay ministra nytendreny iny dia nisy nanenjika izy hoe ah ianao ny voendrikendrika amina firataloha dia miala izy. Zany zany fihetsika repoblikana sy demokraty ary zany tokony isy eto Madagasikara betsaka zany angatany amin'ny tompony andraikitra rehetra rehetra mba isiny mangarary sy isiny fahadiovana ary na hoanao rehetra mety tokony tonga saina ianao zany zay le etika. Eo amin'izay vaovao politika izay atrany mety andresy amin'ny fifidianana amin'ny 13 ny filoha Andry Rajoelina raha tsy misy ny fanomanana dia nizao ny fifidianana ataon'ny mpanohitra hoy ny mpanolotsain'ny tanàna avy amin'ny kombat toavina Ralambomahay androany.
Marefa sy ny fanoherana eto Madagasikara amin'izao, matory sy hatrany amin'ny latsabato eo anivon'ny antenimiera-pirenena sy eo anivon'ny filankevitra munisipaly eto Antananarivo renivohitra, izay tena hivondrona ny mpanohitra. Sy ny fifidianana filoham-pirenena ihany araka izany no hitoavana Ralamba Mahay, no tokony efa homanin'ny mpanohitra ho an'ny taona 2023, fa eo ihany koa ny fanolorana kandida ompian'ny tanàna sy ho mpanolotsain'ny tanàna. Tojo Rabefaritra sy Andry Rabesaotra. Marefo ny mpanohitra eto Madagasikara, matory azy fonana eny amin'ny antenimiera-pirenena na eo anivon'ny filankevitra munisipaly ao amin'ny kominina Antananarivo renivohitra hoy ny mpanolotsain'ny tanàna Kombato avy Ralamba Mahay. Mety misy fifanarana ifanaovana amin'ny fidiram-panjakana koa anefa ny ao ambadik'ireo faharesena ireo raha ny nambarany. Misy dilina avy eo amin'ny mpanohitra dia raisintsika tsirairay ny andro-panjakana, ohatra hoe amin'ny antenimiera-pirenena zao dia lanin-jato isan-jato madame Christine Razanamasoa, nefa ny milaza hoe misy timon. Ohatra hoe misy souvent-mpanohitra le desaka teo le leben'ny mpanohitra, misy député efa tezitra be eo, misy Monsieur Roland Ratsiraka ao, misy député Rosso, député Brunel, député Citeny ao, fa tsisy miteny mihitsy zareo hoe tena manao motion de censure na zavatra an'izany. Ao aminay eo amin'ny filankevitra dia mazava tsara fa vitsianisa ny mapara na miaraka amin'ny président Andry Rajoelina, nefa maharesy foana ny ben'ny tanàna na ny andresitoaina. Dia gaga ihany ianao hoe misy dilina ve zany amin'le mpanohitra sy le mpitondra fanjakana, fa maharesy foana aloha zareo nefany vitsianisa ry zareo. Raha misy ny mpanohitra mahavaivay dia eto Antananarivo, nefany rehefa atao ny fifidianana aminay maharesy foana ny mpitondra fanjakana. Marefo sy malemy ihany koa ny fanoherana no ny tsy nahavitana izy ireo nametraka ny lehiben'ny mpanohitra eo anivon'ny antenimiera-pirenena hoy hitoavy na Ralamba Mahay. Ny faharoa ihany koa dia marefo koa ny izahay mpanohitra, satria le toeran'ny lehiben'ny mpanohitra mandrakitiany androany mbola tsy misy mipetraka foana, nanaovan'ny lalàna Brunel fandemena mihitsy moa izy iny a, misy soube debe anay mpanohitra nalanin'ny député Brunel fotsiny zao. Dia vomaika koa zany marefo ny satany mpanohitra, ary tsy sahakory izahay maka an'la toerana nefa ny milaza hoe misy mpanohitra ao. Manokatra ny lalana iverenany Andry Rajoelina eo amin'ny fitondrana amin'ny 2023 araka izany ny fanoherana, raha tsy misy ny fanomanan'izy ireo dia n'izao ny fividianana. Tsy vaholana intsony mantsy hoy izy ny fanonganam-panjakana, satria efa afaka 8 volana sisa dia efa irosoana ny fividianana filoham-pirenena. Marina mihitsy ny hoe leonkorotana ny malagasy, leokrizy malagasy, ka zay dia lazana hoe manomana fifidianana no atao, fa tsy hoe hidina an-dalambe indray na anongam-panjakana na amin'ny hidin-dalambe azo atao foana. Fa ny anongam-panjakana efa kely sisy io 8 volana, dia raha miteny olona hoe tsy mila krizy zany fa afaka manomana fifidianana. Mety ho lany ihany ny filoham-pirenena raha amin'ny 2023, fa ny voka-dratsin'ilay izy fotsiny dia mety amina tahana fandraisana anjara ambany be. Tadidintsika fa efa 24% isan-jato mifidy azy, zany hoe 24% amin'ny 5.5, mety ena be io. Ka hitantsika io raha ohatra ka na zany izy ity miaritra 2023 na manomana 2023 na miaritra 2028, fa zao dia efa tokony manomboka ny organisation na ny fifandraisan-dahatra mba ohatra hoe miaraka manangana kandida eraky Madagasikara ho lasa mpanolotsaina na ho lasa ben'ny tanàna, ka na iza filoham-pirenena lany dia mba misy ekipa aloha ny vondron'ny mpanohitra amin'izao fotoana izao. Tsy hevina fa ankoatra ny fividianana filoham-pirenena dia ho tanterahana amin'ny taona 2023 ihany koa ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina munisipaly sy kominaly. Fa tsy tokony hisintsony ny fanavaozana isan-taona lesy mpifidianana na ny ralina, fa ny fanatanterahana ny fanavaozana manontolo na ny refonte ny tokony atao ny seni alohan'izao ho ny fanambarany antoko otrikafo androany. Nambaran'izy ireo fa tao hita taratra sahady fa efa misy ny foronana apetraky ny mpikambana ao amin'ny seni tsy irosoana ny fanavaozana manontolo io. Tsy voaja ny fotoana nomeny seni anatanterahana ny ralina eny anivon'ny fokontany raha nisikaritra izy ireo ihany koa ho ny fanazavany. Tsy anjaran'ny seni ihany koa no milaza na misy nety manana na tsy amin'ny fanatanterahany refonte io, fa ny finiavana politika mihitsy no tsy misy amin'izy ireo ho ny sekretera jeneraly antoko otrikafo androany. Nosirina Efson sy Daniela Fa. Tsy fotoana ny fanavaozana isan-taonany lesy mpividianana intsony izao fa fanavaozana manontolo lesy mpividianana io hoy ny fanazavany antoko otrikafo androany. Nambaran'izy ireo mantsy fa tsy voaaza ny lalàna efa napetraka ho folotaona ny fanatanterahana ny refonte na ny fanavaozana manontolo ny lesy mpividianana io. Manoloana izany indrindra no tokony ampianarana ny seni ny lalàna amin'ny maha komisiona misana ny fividianana azy hoy ny antoko otrikafo, toa efa hita taratra hoy izy ireo ny fironana politika ataony ny seni. Ny fangamo
ny olona retraretra mitoreny amin'ny fitsarana mahay lalàna daholo. Zay zany lisy fa anjarany seny zay mikarakara ny fifidianana no manazava ampisehatra retraretra zay amin'ny vahoaka malagasy hoe sahala aminahoana moa ny pitsipitson-dalàna hoentina miatrika an'izay lay refente na liste électorale zay, fa aminay zany ohatrany efa maka position sahady ny mpikambany seny ohatrany efa misy foronana hitataratra sady nasakana apetraka ilay mpikambany seny vaovao mitsirisona an'ilay refente n'ilay liste électorale. Tsy manara-dalàna ary efa tsy voaja ihany koa ny fanatanterahana n'ilay fanavozana isan-taona n'ilay lisim-pifidianana na ny ralio raha ny hita teny anivony fokontany hoy ihany sekretera jeneraly ny antoko otrikafo no amafisin'izy ireo ihany koa fa tsy mbola misy azo raisina mba tsy ilazana fa mihiba ny tatitra izay efa nataony ny seny omaly. Na izahay samy mpikamba anato amin'ny otrikafo ary mba miezaka ihany koa ny jery ny anaranay sy ny resaka ny namana rehetrarehetra hijery dia tsotra be ilay izy hoe ray aloha sady tsy voaja ilay fotoana hoe voalohany volana desambra hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary satria misy amin'ny akamaroany ny fokontany eto Antananarivo renivohitra ny resantsika herinandro roa herinandro ray volana mialohan'ilay fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary dia efa lasa ilay lisim-pifidianana alefany amin'ny kommune hono ohatrany variana ihany zay hoe efa inona ary ny dikan'izany a zavatrany inona ny tian'ilay mpikamba ny seny vaovao atao sy ny mpitondra fanjakana amin'ny akapobeany mihitsy. Misy anefa ilay a bilan voalohany nataon'ny mpikamba ny seny vaovao omaly iny a zay makasika ny nanovan-dreo moa zany a tatitra ny asan-dreo voalohany tamin'n'ilay fanavozana ny lisim-pifidianana iny. Raha ho anay atao amin'ny otrikafo zany dia nenay tena tsotra be sady mahitsy hoe raha ny vokatra ny asan'ny seny voalohany aloha dia negatifa no bilan omenay a ny seny. Ny finiavana politika mihitsy no tsy misy eo amin'ny fitondrana sy ny seny amin'ny fanatanterahana ny ireo fontio hoy ihany ny antoko otrikafo. Nandroso sosikevitra ny siny fifamidiniana an-databatra boribory amin'ireo ratsa mangaika rehetra misehatra amin'ny fifidianana sy ny mpanao politika anasarana ny lisim-pifidianana io moa ny antoko otrikafo androany. Ovahiny ny fandaharana l'invité du jour anio alakamisy alina fa 17 ny volana febroary tao amina 2020 sy 2000 aoriany ny fampalalam-bavao amin'ny sivora alina eto amin'ny Real TV Madagascar andrimatoa Joshua Emara kotondrazanany mpamakafaka politika mpikambana teo anivony antoko arema teo aloha irizarezaka mahakasika ny raharaham-pirenena amin'ny kapobe ny takaitra navelany fonjana an-tany ary ny antony fanotrana lalina eto Madagascar anasana anaoany naraka izany. Arak'izany sy dia andriamatoto Sosoa Emara kotozanany no vahiny gasikara feno sofa ao anatin'ny fandaharana l'invité du jour rahanao fahoriany fampalalam-baovao. Fa ho an'ny vaovao ny toekarena kosa indray efa afaka miditra ao nosy be ny sampimpitsidihana na bateau de croisière raha ny vaovao voaray avy amin'ny ministera ny fitaterana. Laharam-pahamehana ary anatin'ny fandinihana kosa ny fanokafan'ireo sidina ara-barotra amin'ny seranam-piaramanidina ao nosy be. Etsy andaniny androany dia nisy ny fivoriana niarahana tamin'ireo kompaniam-pitaterana toy ny Ethiopian Airlines sy ny Air Mauritius momba ny fisokafan'ny sidina avy. Ny sidina tsy misy afa-tsy ireo mandalo any la France dia sarotra ary lafo ny fivezivezena hoy ireo mpandeha. Nonserana efa sonsy Daniel Afa. Efa tsy zaka intsony ny mpanony antony tsy azanoharana dia tsy maintsy niezaka nanomana vola misimisy kokoa andehanana eto Madagasikara ireo mpandeha fiaramanidina. Ho an'ny Fensoa, tanora malagasy iray miasa sy monina ny Seychelles dia efa tafiakatra hatrany amin'ny folo tapitrisa ariary mahery ny mandeha sy miverina eto Madagasikara noho ny mbola tsy fisokafany sisitany afa-tsy ao Eropa ihany raha ny fanazavany. Ho anahy manokana zany e indroa zay ny anule vol sarotra be satria tsy maintsy mandalo Paris zany maximum zany raha hoe amin'ny fotoana normal hoe misokatra daholo ny sidina rehetrarehetra dia eo amin'ny 2,200,000-300,000 ariary eo maximum zao izy lasa 5,000,000-6,000,000 d'ariary donc enjana be fitambaran'ny ale retour zany efa ho tonga 10,000,000 d'ariary na 10,000,000 d'ariary mahery enjana ihany a. Manga ny fosiny ho ihany ny fanazavany sy fisiny toerana intsony izay isan'ny olana iray ankoatra ny fiakara ny vidiny tapakily. Sarotra mijery plasa surtout tana Paris fa na la Réunion tana akoharana ohatra ny avant fin mars na avant début avril izay tsy misy plasy Réunion tana.
raha ho an'ireo mpikarakaradina ny agence de voyage manokana mampiaina ny vola miditra io tsy fisiny ny sidina afa-tsy eo la France io ihany raha ny fanazavany ny filoa nambaran'ny fahasakana voalohany amin'izany ny fiakarana hatrany amin'ny 5 tapitrisa ariary ny tapakily ankoatra ny fikarakarana ny antota taratasy le izy aloha zany mampiaina be da be ny mpandeha sy ny clientnay le izy zany hoe tsy maintsy mandalo Paris foana zany rehefa mandeha any ivelany naiza naiza destination zany dia tsy maintsy mandalo Paris ny tena sakana zany aloha eo amin'ny resaka vidin'le billet lafo dia lafo le izy tena lafo anohany any amin'ny 5 million d'ariary any minimum miainga eo foana zany zao aloha ny tarify ny sakana faharoa koa io amin'ilay resaka fikarakarana taratasy a raha vao mandalo Paris zany a dia tsy maintsy misy visa de transit raha vao mihoatry ny valora mijanonao a Paris zany ny olona ray manao transit sy ny volany dia tsy maintsy maka an'ilay visa izy iny nefa dia tena ela dia ela sady efa hita ihany moa somary fahasarotana maka an'ilay izy tao anatin'ireny fotoana nampamaivainy COVID teto Madagasikara ireny no tena ny atombohany io fiakarany vidiny tapakely io ho ihany ny fanazavany tokony efa hieritreretina ho izy ny fisokafany sidina ao Afrika nanomboka tamin'ilay vonsokatra mihitsy aha ny frontièrentsika tamin'ny 6 novembre hoe napetraka zany ny vola international tamin'ny 6 novembre taorinany io no tena niakatra be ny prix satria raha aka ny de référence a zao a tsika mantsy zao amin'izao janvier février mars zao no tena atao hoe basse saison tena basy dia raha fotoana no ampimalina tamin'ny 2019 ohatra ny tarifa tanaparitana mbola azona 3 million 500 zany ariary izao nefany a raha mividy billet ny olona anankiray manao tanaparitana fotsiny a 5 million d'ariary izy ny farafahakeliny mampiova zavatra be dehibe ny fisokafan'ireo sidina hafa toy ny Ethiopian Airlines sy ny Air Mauritius hoy ny mpikarakaradi raha tsy mionina fotsiny amin'ny sidina Air France raha ny vola international aloha zany zao a tapri an'le ouverture frontière raha ny frekansina vola aloha zany zao a ny herimaty a indray mandeha isan-kerinandro second talata ihany dia ny raha ny Air France a 3 fois par semaine izay ihany aloha zany zao a no mbola misy a raha ny programma navoaka ny fanjakana raha ny vaovao azo avy amin'ny ministeran'ny fitaterana dia nisy androany ny fionana tamin'ireo kompania mpitaterana toy ny Ethiopian Airlines sy ny Air Mauritius momba ny fanokafana ny sidina efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana manodidina ny fepetra fanaraha-maso ara-toekarena ara-pahasalamana sy ara-pilaminana eny anivo ny seranana raha ho an'ireo seranam-piaramanidina hafa dia isany laharam-pahameana raha ny vaovao voaray ny fanokafana ny sidina ara-barotra ao Nosy Be amin'izao dia ny bateau de croisière no afaka miditra ao Nosy Be falafim-baovao hafa kosa indray olona hatrany ny 100 isan'andro eo no manantona ny ivotoerana fanaovana vaksiny ka manao ny fatra faharoa amin'izao fotoana izao ary efa misy ihany koa azany manao fatra fahatelo mampiaina ny hery fiarovana ny tsy fanaovana na ny fahatarana amin'ny vaksiny fatra faharoa io ka isan'ny mahamaro ny olona manantona ny ivotoerana raha ny fanazavana azo misy ihany koa ireo milaza fa tsy maintsy miaro tena amin'ny vaksiny na tsy nieritreritra ny anao vaksiny azy noho ny tsy fisiny ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana intsony eto Madagasikara kanefa mbola mirongatra hatrany ny aretina coronavirus malala rakotiny iray ny sy tokony haina randrian zatovo tsy mety fitoana intsony fa saika tonga manatanteraka ny vaksiny coronavirus avokoa na ireo tanora na indrindra ireo olon-dehibe izay misy taizana aretina mihitsy aza raha nihita tamin'ireo ivotoerana fanaovana vaksiny androany efa manomboka maro ireo manao ny fatra faharoa sy ny bosta na ny fatra fahatelo mihitsy aza arakaraka ny vaksiny atao miaina ny hery fiarovana raha toa ka tara na ihany koa tsy natao io fatra faharoa na fahatelo io raha ny fanazavana azo hatrany so hoe Janssen hoe dozy anankiray ihany fatra ray ihany rehefa manampy fatra zany dia efa mibosta zay dia ny Janssen afaka mibosta Pfizer na Janssen ihany ny Covishield fatra anankiroa mihitsy Covishield sy ny AstraZeneca mitovy ihany fatra roa mihitsy iny rehefa navita fatra roa zany ianao a dia afaka manao fatra fanampiny ianao na hoe bosta afaka 5 volana aorinan'le fatra farany dia afaka manao fatra fanampiny izy na Pfizer na AstraZeneca ihany koa mety foana dia hoan'ny Pfizer satria fatra roa koa iny
de le fatra faro farany a reva feno dimy volana dia afaka manao fatra fahatelo izy izany na mibosta. Ny Pfizer sy ny Janssen nanohisany vaksiny maro mpisafidy ho an'ny fatra voalohany na ho an'ny fatra faharoa sy ny bosta ho ny mpitsabo sy ireo atao vaksiny. Tsy tahotra amin'ny vaksiny intsony no miatra amin'ny tsirairay hoy izy ireo fa tahotra amin'ny fitondranana aretina noho tsy fahamailon'ny olona amin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamany intsony amin'izao fotoana izao. Efa manantena fa dia efa voaro tsara amin'le aretina e. Le aretina mety hitranga sanatria hoe tsy aloha amin'ny taonako dia efa tsy dia mivoaka loatra tsony satria hoe mitandrina amin'ilay hoe tsy fangaro loatra satria ny olona tsy iny matetika tsy dia ohatra ny asa na tsy fahalalana na ina fa tsy dia tsy misy fitandremana loatra dia tena na ny geste barriere rehetra ary dia tsy dia misy anina loatra. Nandritry ny filan-kevitry ny ministra ny Hernani Loisa teo moa no nanomezana lalana ho an'ny Madagasikara amin'ny fanaovana indray ho fatra faharoan'ny vaksiny io izay atao dimy volana aoriany fatrany voalohany. Fa ireo vadintany any amin'ny faritra Antsinanana ihany no manao ny asan'ny fitsaranana izao ho ny tompony andraikitra ny serasera ny olafitra ny vadintany fa ireo vadintany hafa dia ny fandraisana olontsotra no ataony. Nanambara ity tompony andraikitra ity fa mbola mitony fitokoana nataon'ireo vadintany ary androany no nisy ny fionana tamin'ny sekretera jeneraly ny fitsarana sy ireo vadintany eto Antananarivo mahakasika ny fitakian'izy ireo. Amin'ny alatsinainy avy izao kosa no isy ny fionana iarahana amin'ireo vadintany avy any amin'ny faritra hafa. Nosirana Efsonsy Daniel Fa. Mito ny hetsika fitakiana ataony vadintany raha ny fanazavana azo androany ary tsy misy manao ny asa avy amin'ny fitsarana. Dia mbola tsy manao audience sy ny citation aloha izay izao zatra amin'izao afa-tsy ireo izay any amin'ny faritra Antsinanana any araka ny teneniko hoe terena izany fa tsy mahazo manao grevy. Ny asan'ny tribonal ny ajanonay fa ny asa mandray olona tsotra izany a manatanteraka ihany ny ankabeazanay. Androany dia niona tamin'ny sekretera jeneraly ministera amin'ny fitsarana amin'ny vadintany teto Antananarivo andinihana ny pedrara. Ny alatsinainy no avy izao kosa no iona hiaraka amin'ny vadintany avy any amin'ny faritany. Tsika moa izany tsy mitady mitohizan'ny fanolanana fa ny fandaminana sy ny fampifijerena ny lalàna velona sy ny fampiarana izany no angatahanay a. Dia izay izany no andrasanay izany hoe aondreo izay tompom-pahefana mahefa hoe ahoana izany. Iandriandrainay izany dia mba hisy haino amin'izay izay a ka hisy taratasy avoaka mihitsy ny fatsiraisaka vava fotsiny dia mba ino no ampiarina. Mbola nanamafy moa androany tompon'andraikitra ny serasera avy eo amin'ny olafitry ny vadintany fa tsy misy idiran-draharaha ny vadiny filohan'ny olafitry ny vadintany ny hetsika ataon'izy ireo. Tsisy idiran'ilay aferan'ny madamo Raisa le izy fa ny antson'izay kosa natao tamin'ny filohan'ny vadintany a sy ny tsy fanarana ny artikla 30 a no teneninay hoe oka re mba hitovy satria raha ny filohanay ary a filohan'ny vadintany no tsy homena asiny aiza moa no anajana ireo mpikambana ho aminy a normal be raha tsy asiny io lasiny ko any mpikambana. Raha tsy ahivina dia ny fisiny antsojay atao amin'ny vadintany no nambaran'ireo vadintany fa antony anaovan'izy ireo fitokonana nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Fanatratra eny amin'ny 70 hektara mahery ny velaran-tany Ravan'ny Rivodoza teto Madagasikara nandritra ny fandalovan'ny Andro Ratsy Ana sy ny Rivodoza Batsiray raha nanambara ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny lahateniny ho an'ny fivoriana ampitain-davitra fahadimy-efapolo ho an'ny filan-kevitry ny governora ny FIDA. Ny fitadiavam-bahaolana maharitra ahafahana miaro andireo tantsaha amin'ny vokatra ratsy ny fandalovan'ireo loza voajanahary no isan'ny tokony hifantohana ho ny filoham-pirenena satria miteraka fatiantoka lehibe ho andireo tantsaha ny toekarena firenena ireny. Ny fambolena raha teo no kitry faharan'ny toekarena afrikana raha ny nambarany na tsipirianzay. Antsoina ny mpisehatra rehetra eo amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ho ny filoha Andry Rajoelina hikaroka ny lalana sy ny fomba rehetra anasarana ny faripiainana ny tantsaha hiarovana ny seham-piariana izy ireo ary anampy azy ireo amin'ny fampiakarana ny famokarany. Andry ifaharan'ny toekarena ho an'ny firenena afrikana ny fambolena hoy izy ary miankina amin'izay ny fahalemana ratsakafon'ny mponina. Mila apetraka hoy izy ny fandaharan'asa vaovao sy mivelatra kokoa mba hahafahana manatratra ny tanjona dia ny ampitomboana ny vokatra ara-pambolena ho avy roa na telo eny ka ampandroso ny firenena sy anatsara ny faripiainan'ny vahoaka. L'avenir du continent africain dépend particulièrement de la productivité de son domaine agricole afin d'assurer la sécurité alimentaire de sa population. Pour atteindre cet objectif,
Nous devons remettre en place des plans d'action plus innovants et pragmatiques afin de permettre la croissance et la production agricole, pour que celle-ci soit doublée, voire même triplée. Cela aura un impact substantiel sur la croissance économique de nos pays, mais aussi sur l'amélioration des conditions de vie de nos populations. Mila ampifanarahana amin'ny fivoan'ny toetr'andro nefa ny paikady apetraka no hiatrany ny filoha Andry Rajoelina tao anatin'ny lahateniny satria misy vokatra ratsy eo amin'ny famokarana isan-taona ny andro ratsy sy ny rivodoza indrindra fa ho an'ny firenena ty amin'ny faritry ny ranomasimbe andianina izay misedra ny loza voajanahary isan-taona. Farany teo Ianasy Batsiray izay isan'ny rivodoza isan'ny nahirivaika tato anatin'ny folo taona ho ny filoha Andry Rajoelina dia niteraka fahafatesana sy fahasimbana miompampana teo amin'ny fambolena sy ny fiompiana. 8,700 sy 5,000 fitoalana sy 1 hektara no velaran-tany fambolena ravatanteraka ary mafy ny fiantraikany tamin'ny fiainan'ny tatsa sy ny vokatra ara-pambolena ho ny filoha Andry Rajoelina tao anatin'ny lahateniny ho an'ny fivoriana fahadimy ambin'ny 50 ny filan-kevitry ny governora ny FIDA. Ny FIDA izay mpiara-miombon'antoka amin'ny Madagasikara amin'ny fanatanterahany ireo fanambana apetraka ny fitondram-panjakany ho fampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana mba hanatratrarana ny fahavitantena ara-tsakafo ho ny filohan'ny pirenena. Fa nahazo anarana emina ty androany maraina ilay andro ratsy tao amin'ny ranomasimbe andianina izay manambana ny Madagasikara sahady. Any amin'ny mandidina ny 100 kilometatra sinanany sambava no nisy ny foibeny raha ny fampitam-baovao ny sampanampamantatra ny mety ho toetry ny andro tamin'ny telo ora tolakandro teo. Mitondra rivotra 580 kilometatra isan'ora izy io ary arahina tafiotra 20 kilometatra isan'ora. Mitovitovy amin'ny rivodoza Batsiray ihany ny fahitana ny lalan'ny rivodoza Eminaty raha ny fanazavana azo tamin'ny teknisianny BNGRC androany. Isan'ireo faritra izay mbola miaina tanteraka amin'ny fiakaran-drano vokatry ny rivodoza faranteo ka mety tsy hahazaka intsony ny mbola fisiny orana nefa ny aomanoro Marontsetra Sonirany Vongo Toamasina voalohany sy faharoa ny Aubrikaville ny any Ambatondrazaka ary ny any Nosy Beanala sy ny eto Analamanga sy Morondava raha ny fanazavana. Ho mafimafy izy nohon'le Batsiray de ny zone de trajectoire ny mitovitovy ny Batsiray fa somary ambony kely izy io somary mahahazo ny manoro. Amin'izao fotoana zao izy mbola anaty ranomasina efa klasena ho cyclone tropical intense fa raha misofisa voaramboarany jerena ny windy eo mety ho cyclone tropical très intense vinavinaina fiaterira izy io ny aterrissage ny eo mardi 22 février 2022. Ary ny olana de zao ireo zone inondable rehetra andalovandreo de efa vulnérable efa narefony Batsiray efa narefony anahy dikan'izay zany pitikorana fotsiny rano fotsiny milatsaka de mety hadobodranon'io de mety mbola hitondra le problème sika zany tsy hiandry cyclone ho annoncen'ny météo sy ny BNGRC tsony fa mbola anatin'ny fahavaratra tsika zao de mila mitandrina foana manamafy daholo ny zavatra rehetra zay amin'ny faritra iva de tsy maintsy hataony alerta hialana. Olana amin'izao ny tsy fampin'ny trano andraisana trabona raha ny fanazavana hatramin'izao matsy na ireo trabona vokatry ny rivodoza Batsiray aza mbola betsaka no anatiny ivitoerana ireny. Tokony ho 500 andreo raha be indrindra no fepotoana hijanonany trabona anatiny ivitoerana raha ny fanazavana kanefa raha hiditra Eminaty ka mila takaitra dia tsy ho zakan'ireo ivitoerana intsony isan'ny trabona. Raha ny zava mitranga amin'izao dia tokony ny fijerena vaaolana tsy sy ny faharavana sy ny fiakaran-drano no atao ankoatry ny fanarenana ho hiatrany BNGRC. Tokony ampiasan'ny fitondram-panjakana haindrindra amin'ny fanampiana ireo tsy manana hatramin'ny finenana intsony ihany koa ireo logement izay amboarin'ny fanjakana miampy ny toerana izay misy andraisana ireo trabona. Androany moa ity tangoron-drano ity no nahazo anarana ka nivadika rivodoza. Ny fampiomanana izay nentin'ny BNGRC moa no narahantsika teo fa ho anitatry ny fandalovan'ny rivodoza Anasy Batsiray teo aloha teo kosa dia olona inona no voalaza hatreto fa maty vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Domako fianakaviana iray any dimy amin'izy ireo izay nipetraka tamina trano iray niosaka tamin'ny kankana tonga famoizana iny atao amin'ny fokontany ny arovana kommunina Longozabe distrikana Nosy Beanala. Maty ihany koa hatreto ny iray tamin'ireo olona roa tsy hita ihany lasany rano tao amin'ny renindrano ny marimbona tany Sonirany Vongo. Tafiakatra 5,500 sy 5,000 kosa ireo trabona taorian'ny fandalovany Domako 5,000 ao Sonirany Vongo 5,000 kosa ho an'ny Sainte Marie raha tafiakatra 5,500 sy 7,000 ireo trabona tao Toamasina voalohany.
mahazatra telo amin'ny 50 sy 2000 ireo trabona ao Toamasina faharoa, misa telo amin'ny 80 sy 700 ireo trano mbola dibo-drano raha trano telo ambin'ny 100 no sy matanteraka tamin'ny nandalovan'ny rivodoza Dumako. Mbola maro ihany koa ireo mitondra takaitra avy amin'ny rivodoza Batsiray eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny antsoatanisa dia mbola misy trabona taorian'ny Batsiray miisa raika amin'ny 70 sy 700 sy 500 sy 700 alina siray hetsy no mbola hita amin'ireo ivotoerana fandraisana trabona. Noho indray kosa rarantsika ny makasika ilay rivodoza Eminaty izay efa miforona androany maraina ary nahazo anarana. Rehefa natrany ny rivodoza Eminaty izay vao nahazo anarana ny maraina teo. Manomboka ny faran'ny herinandro kosa no kisaka hianatsimo atsinana ny Eminaty araka ny fampitam-baovaon'ireo mpamantatra ny mety hototry ny andro avy amin'ireo nosy rahavavy. Amin'ny zoma izy no hiditra ao Maurice ka ny alin'io ihany dia isy ny orana any an'ny toerany. Ny andro ny sabotsy kosa no anomboka ny orana entiny ao La Réunion ary amin'ny ilany atsimo atsinanana ny tena ahitana izany. Isan'ny rivodozana cyclone tropicale ahervaika Eminaty raha ny fanazavany mandritra ny fandalovany ao amin'ny faritra avaratra nosy rahavavy toa ny Maurice sy La Réunion ny alahady sy ny alatsinainy izao. Ahery ihany koa ny rivotra entiny sy ny orambe miaraka aminy. Raha ny fampitam-baovao ny mpamantatra ny mety hotoetry ny andro eto Madagasikara kosa mikisaka miankandrefana i Eminaty ka mahafaka 20 kilometatra isan'ora. Miankandrefana na andrefana somary atsimo andrefana hatrany izy hatramin'ny alahady ka anakaiky ireo nosy rahavavy. Hitombo ery miandalana izy mandritra izay fotoana izay. Tsy mbola hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ny fisiny hatramin'ny farany herinandro saingy ahiana kosa sahady ny siny fikorontanany eny an-dranomasina noho ny morontsiraka atsinanany. Mbola cyclone tropical aloha hatreto ny antsoina azy raha nitatitra voray. Fanonjaraina tamin'ny Madiko sy tamin'ny kapisiny ny fanampiany ireo trabona vokatry ny rivodozan'ny Kiongo noho ny tsy fahampiany ny fanampiany hono lehiben'ny distrika any an-toerana. Nambarany fa mbola tsy tonga noho ny aratsindalana ny fanampiana nentiny BNGRC ka tsy maintsy nividy tany an-toerana ireo olombofidy sy olombotendry. Tsy mahasahana an'ireo trabona nefa ny fanampiana ka isany nahatonga ny fizarana kely isaky ny fianakaviana eo. Fangatahan'ny mponina no atao noho ny tena fahasahiranana mianjady azy ireo ho ny prefektura fa tsy safidin'ireo olona voafidy sy voatendry akory noho ny zara. Laza moa ny BNGRC fa tokony izy ireo ihany no miandraikitra ny fizarana fanampiana ary alefa any amin'izy ireo ny fanampiana rehetra hialana amin'ny olana toy izao fa tsy tokony asiana fizahozahoana. Malala Rakotony Rainy eo amin'ny sariny tokony enina Randrianjatovo. Vary iray Madiko isaky ny fianakaviana miampy menaka telo kapisily sarona labiera ary tsaramaso nafatra tamina sarona Madiko sy savony amidy amin'ny vidiny 100 ariary no nozaraina tamin'ireo fianakaviana sahirana trabona tany Kongo androany izay napetsipony maro ny fakelezany fanampiana. Nataony fizarana nahita aza fa tsy ho ampy ho ny tompony andraikitra ny antoerana noho ny fahasahiranana iainan'ireo trabona. Tsy ny trabona rehetra nefa fa misy ny faritra nanaovana fizarana fanampiana io raha ny fanazavana hatrany. Tapaka ny lalana ka io no tsy nahatonga ny fanampiana any antoerana. Ny avy amin'ny ministera mponina sy avy amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena kosa no nividin'ny fanampiana tany an-toerana raha ny fanazavana nataon'ireo tompony andraikitra. Mbola karazana vozo tavanany fa ny olona moa zany tena sahirana dinelazy de zaraoka dikelyaza de zaraoka sy maninona zany olona koa mieritreritra sady mety manana mieritreritra angamba hoy aho any ohatra hoe sady mbo hoanitry tafonotaty de leo zarainana dikely. Nampiakampio ny teo anivon'ny BNGRC mahakasika nitrangana fizarana fanampiana ireo trabona tany Kongo izay kely tsy araka tokony ho izy io. Tsy tokony hisy hoe izy ny fizarana fanampiana avy hatrany dia mivantana ataona tsy miankina na olona hafa ialana amin'ny olana mitranga toy izao. Izay no antony ilana ny antsoina hoe coordination des aides humanitaires. No izay ny ilana hoe alefa amin'ny BNGRC fa tsy zahay mizaho zaho angery va ok sirosika trabony fa ahoana moa zany raha ohatra ka vary gondray no ananan'le malalatanana hanome ny fianakaviana malagasy trabona nefa vary gondray hozaraina amin'olona 2000 tsy possible de possible amizay le hamadiko ny madiko fa tsy zay BNGRC izaran'zay madiko zay. Isanefa nizarana fanampiana tamin'ny alalan'ny drone ihany koa moa ny fokotany sy ny komina tany an-toerana saingy tsy mahasahana ireo trabona izany. Tonga ny tomobila moa zany fiarakodia ireny komune ireny a dia nahita hevitra ny fitondram-panjakana dia nalefa amin'ny drone ny fanampiana ka
fa amazay drone anazay tsy mazaka ny entana maro fa alefa tsikelikely ary iny drone iny tsy sanatria mivava mitonga any amin'ilay toerana amin'ilay kommune dia mifandrombakeo ny olona fa efa misy olona no mandrindra ny fizarana ireny fanampiana ireny. Vary, voamaina, menaka moa no isan'ny fanampiana zaraina ho an'ireo trabola. Fa mbola tsy milamina andraraha famonoana mpianatra tao barikadiny. Androany dia ireo mpianatra avy any Sofia no naneho ny heviny mahakasika izany. Mpianatra iray avy any Sofia hoy izy ireo no samborona noho ndraraha famonoan'ilay mpianatra avy any atsimo ny alarobia 5 febroary kanefa dia fitsaram-bahoaka no nitranga tamin'ny fotoana io. Mangataka ny anaovana fanadiadiana lalina moa ireto mpianatra Sofia ireto. Lanto Malala Sahondrana Irina, Real TV Toamasina. Ny famotoany ireo mpianatra mivondrona ao amin'ny fitesofy fikambana ny teraka Sofia androany nanao fanambarana mpitoniana manoloana ny fisamborana ny namanizy ireo. Raha tsy ivina, ny alarobia 5 febroary lasa teo no nisy mpianatra iray mpikambana mivondron'ny mpianatra avy any atsimo novonoana mpianatra tao barikadiny satria voatonona fanangalatra bisikileta. Nanao hetsika nivondron'ny mpianatra avy any atsimo nitakina ny fisamborana mpianatra iray nambaran'izy ireo fa tomponantoka tamin'ny famonoana. Mpianatra iray avy any Sofia no nosamborona tamin'ny talata teo no hitira raha ity. Ambaran'ireo mpianatra ny fikambana ny teraka Sofia fa fitsaram-bahoaka no nitranga tamin'ny 6 febroary io. Olona maro no nandray anjara tamin'ity famonoana ity kanefa dia olona iray no voasambotra. Araka izany dia takian'ireo mpianatra teraka Sofia ireto ny anaovana fanadiadiana marina izay tena namono satria ny daholobe no nanao izany fa tsy olo-tokana. Manoloana ny zava-misy tato amin'ny kampisy oniversitaire Barikadiny Toamasina ny alarobia lasa teo tokony tamin'ny 5 ora sasany ariva dia hanambaranay sy hanamafisinay eto fa fitsaram-bahoaka no namono sy nahafaty any raha tompoko lahy fa nahia mangataka amin'ny fitoram-panjakagna mba hijery sady hoe manakory ny tegna ny zava-mariny manoloagna ny fanamboragna ny namanesy. Takian'ireto mpianatra ireto ny amoahana ny tena marina sy ny anaovany mpitandro finaminana ny asany ihany koa hoy izy ireo. Manoloagna izany taty afara gaga izahay mpianatra satria nisy ny fanamboarana olo araiky nanoloagna zava-nisy io. Eto zahay manamafy mba anaovagna antsakany sy andavany ny tegna marigny amin'ny mpitandro filaminana fa tsy manao ny zanaka kely hafa na hoe ny tsitsiako tarehy ka hitomony hisamborigny manoloagna ny zava-misy na tany daholobe tato barikadiny. Fa isan'ny ametrahana tany ketsa indostrialy ny distrika Ambatolampy mba hanatsarana ny faripiainan'ny mponina any an-toerany hoy ny ministra ny varotra. Nitarainandreo mponina Ambatolampy atany Fotsy sy Anjirabe tamin'ny ministra ny varotra ny fahasimbany volon'izy ireo taorian'ireo andro ratsy nandalo teto Madagasikara nandritra ny fitsidihana nataon'ny ministra tany an-toerany. Nambaran'ireo mponina fa tany any hektara maro no rava tanteraka ka tsy azo ampiasaina loha ao anatin'ny fotoana voafetra. Nantsipirian'izay. Antsirabe, Ambatolampy, Antany Fotsy, ireo ny toerana ao anatin'ny faritra ivakina karatra ny tena niaina fiantraika andrivodoza anasy batsiray farany teo ary azo ambara fa nahita faisana tamin'izany hoy ireo mponina simba ny voloka very antom-piveloman' izy ireo. Hojerena ny fomba hahafahana mamatsy zezika sy masom-bolo andreo tantsaha hoy ny ministra ny varotra nandritra ny fitsidihana nataony iarahana amin'ny ministera ny fambolena izany ary tafiditra anatin'ny afatra napetraky ny filoha ho fanohanana ny tantsaha. Hojerena ihany koa ny hahafahana manampy andreo tantsaha ny fametrahana tany ketsa indostrialy mba hahafahany mamelonaingana ny parka indostriel. Ahoana ny hahafahana mamatsy ny zezika ary hodiniana miaraka ministra ny fambolena momba ny masom-boly. Ny zezika moa dia azo atao tsara fa hodiniana miaraka amin'ny filoham-pirenena sy ny zareo amin'ny SPM raha azotsika atao ny manafatra zezika mba ho an'ny tantsaha malagasy. Zay zany vaholana azotsika hoentina mba hahafahana manampy an'ireo tantsahantsika ireo. Ny tanyketsa indostrialy moa dia tetikasan'ny ministeran'ny fampivelarana ny indostria sy ny varotra ametrahana toerana fandrarana iveloman'ny mponina indrindra fa ny tanora eo anivona fokontany na kômina iray. Ambatolampy ny distrika voalohany no safidiana nametrahana ny tetikasa tanyketsa indostrialy noho izay ahitana sy ampiariana maro toy ny famokarana sy ny fanaovana asa tanana. Tigazor, on m'a dit que les moustiques se planquaient chez toi. Et tu prétends être le meilleur tueur du rayon? Non, mais les moustiques...
diagnostic m'a complètement submergé, mon frère. Je n'arrive même plus à les tuer. Et les gens disent que je sens pas bon. Pitié, aide-moi, aide-les. Pas de panique. Oro, double action. Spray insecticide est là, le plus efficace de tout l'univers. Oro, double action. Éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Mané un maïs yantik. Nier poutik. Sin finiavatika. Andrews. Ramantaru vovo benu. Ufkar negru doruantik. Natoan lila. Armetuan vivavianku. Zatu sanzat fida malagas. Zatu sanzatu eglu dor. Miarakam noisanant. Ni ramanta sai. Voravak niant miavak niaz. Manufasa in. Irstanzak. Armi ramanta lavat. Anta manet. Markan famida pratana sin firinjan. Ramanta tarakaltau. Aznom viden siverif situal la dermunt. Itanowin amagasai eglu dor. Eglu dor. Manajaja avniantik. Izay ihany koa ary toko kilasy toko vavy no entiko manakatina ny fampahalalam-baovao tamin'n'ity an'ity ankasitrahantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Etia mpamaranana dia mbola manentana antsika rehetra hatrany ny tenako ny amin'ny anajana ny fepetra sakana iadiana amin'ny valana aretina COVID-19 dia ny fanaovana hatrany ny aro vavasiorona ary ihany koa ny fanasana ny tanana matetika amin'ny rano sy ny savony na ny gel désinfectant. Mametraka ny mandrapitafatra toko kilasy toko vavy. Real News.